Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratra ity zoma faha 12 ny volana mey ity. Misaotra an'Andriamanitra mandrakariva isika fa mbola afaka mifankahita fa mpihaino mandray ny teniny ankehitriny. Mialohan'ny hidirantsika any amin'ny mofonaina anio dia iray vavaka isika. Andriamanitra tia anay ô, mbola misaotra anao izahay fa mbela omenao anjara indray handray ny fahasoavanao. Meteza anao Tompo ô hanala izay tsy tomombana ao anatinay ary koa hanova anay tanteraka ho araka ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amena. Lohatenin'ny lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe kapitenin'ny famonjena antsika. Kapitenin'ny famonjena antsika. Alaina amin'ny Deoteronomia toko faha-31 andininy faha-6 manao hoe mahereza sy matanjaha, aza matahotra na manahy azy, fa Jehovah Andriamanitrao no miara-mandeha aminao, tsy handao anao na hahafoy anao Izy. Amena. Nanehoana fahitana misy tafika roa tao anatin'ny fifanandrinana mahatsiravina aho. Notarihan'ny faneva misy ny sarin'izao tontolo izao ny tafika anankiray. Ny anankiray kosa teo ambanin'ny faneva misy ny Ray, ny Ran'Imanoela Andriana. Faneva marobe no nilatsaka teo amin'ny vovoka rehefa lasa niandany tamin'ny tafiky ny fahavalo ireo miaramila tao amin'ny laharan'ny Tompo. Ary koa andian'olona maro no niala tamin'ny laharan'ny fahavalo ka nakambana amin'ireo vahoakan'Andriamanitra izay nitandrina ny didy. Anjely iray nanidina teo afovoan'ny lanitra no nanolotra ho an'ny olona maro ny fanevan'i Imanoela, ary niaraka tamin'izay dia nisy kapiteny mahery nihiaka mafy hoe, Midira amin'ny laharana! Aoka ireo izay mahatoky amin'ny didin'Andriamanitra sy ny filazana an'i Kristy handray ny toerany ankehitriny. Mivoaha eo amin'izy ireo ka misaraha aminy, aza manendry izay zavatra tsy madio, dia handray anareo Aho ary ho Rainareo, ary ianareo dia ho zanako lahy sy zanako vavy. Aoka hanampy an'i Jehovah hampiely sy mane mahery ireo rehetra maniry hanao an'izany. Nangotraka ny ady nifandimby nandresy ireo antoko roa. Nihemotra ny fahavalo izao ireo miaramilan'ny hazo fijaliana. Saingy izay hita ho toy ny fihemoran'izy ireo dia natao mba hazahoany toerana tsara kokoa amin'ny fandresena. Hiaka-pifaliana no hiaka-pifaliana no re ho mpiderana. Hira fideran'Andriamanitra no hasandratra ary niara-niredona ny hira ny feony ny anjely rehetra nametraka ny fanevan'i Kristy teo amin'ny mandan'ny tanàna izay nohazonin'ny fahavalo hatrizay ireo miaramilany. Ny kapitenin'ny famonjena antsika no nitarika ny ady ary nanohana ireo miaramilany. Naseho tamin-kery lehibe ny fahefany ka mandrisika an'ireo miaramila hanosika ny ady hatreo am-bavahady. Azo ny fandresena nony farany. Nandresy tamim-boninahitra ilay tafika teo ambanin'ny faneva nosoratany ny soratra hoe Ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy. Nanaiky ny vavahadin'ny tanàna ireo miaramilan'i Kristy, ary tamim-pifaliana no nandraisan'ilay tanàna ny Mpanjakany naorina ilay fanjakan'ny fiadanana sy ny fifaliana ary ny fahamarinana mandrakizay. Raha fintinina ny mofonainantsika androany dia hitantsika tokoa ireo izay voalaza ao amin'ny bokin'ny faran'ny faminaniana izay mandrakotra indrindra indrindra ny ady izay ifanaovan'ny tsara sy ny ratsy ary manamafy hatrany ihany koa ny fandresena izay efa noraisin'i Kristy ary ho amin'ny faratampon'ny fandresena ny fiaviany any amin'ny rahon'ny lanitra. Ny fanontaniana mipetraka fotsiny hoe ianao ve anisan'ilay miandany amin'ilay mitazona ny didin'Andriamanitra sy ny filazana an'i Kristy sa ilay mieritreritra hoe noho ny ny fiavian'i Kristy, ny fanombohana azy teny amin'ny hazo fijaliana dia mahafoana ny lalàna rehetra, ny didy folo izany. Dia ny iriko dia ho mpanara-dia an'i Kristy amin'ny fahafenoany anie isika fa tsy amin'ny anarana fotsiny ihany, ka mba ho isan'ilay ataon'i Kristy eo amin'ny ilany ankavanana. ao amin'ny ilany mba hahafahany mahafahantsika mandova ny fanjakan'ny lanitra. Dia ho aminao tokoa anie izany. Amena. Rainay Masina Tsara Indrindra, misaotra Anao ny amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Ny hany angatahanay dia ny hitazomanao anay mandrakariva ao amin'ny laharan'ny famonjena. Aoka ny tsirairay avy izao mba ho ao aminao mandrakariva mba tsy hiala ao amin'ny bokin'ny fiainana tokoa ny anarany fa Ianao ilay Rainay anie hitarika anay mandrakariva isan'andro isan'andro raha mbola velona aina izay. Anaran'i Jesosy, Amena. Tsarovy re, ry Tomponao, izay miaro.